Voafaritra fa ny maraina teo zany no nanambarana ny valim-pividianana isaky ny fokontany. Raha nitsikaritra tany amina fokontany iray izay nitsidihana teny amin'ny fokontanina katapaka varatra teny dia tsy narisika ny olona loatra ny fiainoana io valim-pividianana io. Antony maro ny izay fokontany no mety mahatonga izay, indro avetrany ny fanazavana. Araka ny fandaminana nataony teo anivon'ny préfecture de police eto Antananarivo ny maraina teo tamin'ny folory no nanambarana amin'ny paibe maso ny vokam-pividianana ho any tetsy amin'ny fokontany sy akatabaka varatra tsy tena narisika ny olona iaino izany. Anisan'ny nanisa vato tamin'ny alina dia mahafantatra izy kandida zaona narivo teto amin'ny faritra anisany dia zany izy nge zay lele isan'le arahanina amin'ny fahalalana amin'ny foka zany dia tsy maintsy atao eto amin'ny fokontany. Nyteto nitarika ny vaintsy numero 25 zany a dia nanaraka ny 13 dia fanatsahana teo reny atao tsahorany nambany teto amin'ny deposana nyfitonga teto amin'ny bureau de fisinay teto amin'ny fokontany izy. Raha ny vokam-pividianana atao amin'ny fokontany akatabaka varatra dia ny kandida laharana fa 5 sy 30 no roa voalohany isaky ny birao-pividianana.